Aleloia, mbola faly miarabanareo rehetra eran-tany aho amin'ny anaran'i Jesosy Tompo anio talata fa 17 ny volana desambra 2024. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, anio aho dia hijoro vavolombelona aminao ny amin'ny fahitana izay nasehon'ny Tompo tamiko, ny amin'ny fahalebiazany. Tsara Jesosy, ary izy no Andriamanitra ary mampiseho zava-miafina ny Tompo rehefa tena ao aminy isika. Rehefa malala amin'ny Tompo, manasanao hiarivavaka amiko alohany anambarako izay tiany fanahy masina ho ambara amintsika tsiraray avy. Hiara-hivavaka sika Tompo. Jesosy Tompo, ianao no Adonay, ianao no El Shaddai, ianao no Andriamanitra lehibe indrindra, ianao no Tompony Tompo sy Mpanjaka ny Mpanjaka. Jesosy io, anandratra anao indray aho eran-tany Jesosy io, eo anatrehan'ireo olonao tsiraray avy Jesosy, any amin'ny toerana izay misy azy tsiraray avy, ka misandrata Jesosy, ka mangataka ny ranao ao Jesosy eo, andrakotra ahy sy ny ankohonako, ary koa ny zanakao tsiraray avy eran-tany Jesosy, rakofy eo ambanin'ny tana maherinao izay Jesosy malala. Ka amin'ny anaranao Jesosy no andidiko sy androako ny asa maty Satana rehetra, zana-tsipika izay mitady alefa ny hanafoka anay, dia adorako amin'ny ranao izany Jesosy, satria ny ranao dia afo mandevina, mandany ny fahavalo rehetra, ka tsy ambinina aminay izany Jesosy malala, fa ianao no manda afo manodidina anay. Jesosy Tompo, mangataka ny fanahy masinao, mangataka anao fanahy masina, ameno ahy, ameno anay tsiraray avy, oka ianao no ampiteny ahy, oka ianao no andray ny kontrola ny tenako manontolo fanahy masina io, fa mietry ambany dia ambany aho, anao ny asanao, anambara ny fahitana, ny fagagana izay nataonao tamin'ny fiainako, ka misaotra anao fanahy masina, satria ianao ilay telo fahiray, ianao ihany no Andriamanitra, ianao rery ihany no Jesosy, ka misaotra fanahy ny iray, midera ho anao rery ihany, misaotra ray malala ho. Aleloia, amen. Ry hava malala ao amin'ny Tompo, ny zavatra ambarako aminao anio dia fahitana nasehoan'ny fanahy masina tamiko zany tany amin'ny Toby izany no fahitana ambarako anio. Ny ten'Andriamanitra aloha dia manambara ny amin'ny Jesosy hoe izy no fahazavany izao tontolo izao. Amen. Tena marina izany, ry havana marina izany. Raisitsika io ten'Andriamanitra io aloha ao bokin'i Jaona 5:12. I Jesosy mihitsy no niteny an'io teny io. Hovakiako ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ary Jesosy niteny tamin'ny olona indray hoe, izao no fahazavana izao tontolo izao, izay manaraka ahy tsy mba handeha amin'ny maizina fa anana ny fahazavanaina. Amen. Tena marina izany tompoko. Tena i Jesosy mihitsy no fahazavana izao tontolo izao. Ary tena mazava, tsy takatra heverina ny Tompo ary tsy zakantsika rehefa tena mampiseho ny heriny betsaka izy. Tsy ataoko akory hoe ny heriny rehetra, fa ny heriny kely fotsiny dia efa tsy zakantsika. Andriamanitra ray ny fahazavana izy ary tsisy aloka ao amin'ny Jesosy. Ry havana, lehibe ny Tompo. Ny zavatra izay nasehoan'ny Tompo tamiko tao amin'ny Toby izany dia tamin'ny fotoana io zany dia nisy zany olona nafahan'ny Tompo zany tao amin'ny Toby. Dia no ny efa vita zany ny amin'ny fanafahana an'ilay olona izany dia ny fataoko zany ny nampianarin'ny Tompo ahy dia nasainy nataoko moa zany rehefa vita zany ny délivrance ny olona avy ataony ireo mpanompon'Andriamanitra izay miandraikitra zany ny délivrance ao amin'ny Toby dia mandeha aho zany manantona an'ilay olona mijery, zany hoe arakaraky ny ampahafantaran'ny Tompo ahy zany no hoe mbola mila hoafahana ilay olona na efa vita zany ny amin'ny délivrance n'ilay olona zany, zany hoe afaka tanteraka zany ilay olona. Dia tamin'ny fotoana io zany raha tonga aho zany tao amin'ilay efitra nisy an'ilay olona izany. Fa talohan'izay aloha zany dia efa nampahafantatra zany ny Tompo fa efa afaka izany ilay olona izay nafahany Tompo. Dia noho ny avy eo zany dia tonga aho zany tao amin'ilay efitra nisy an'ilay olona nafahany Tompo izany.
Zany hoe efa tsy tao intso zany ireo ekipany mpanao délivrance zany fa izahako zany hijery an'ilay olona anankiray zany. Dia noho ny efa niditra tao aho zany dia zavatra tsapako vao niditra tao aho dia efa natsapa zany, efa mahita zany ny fahazavany tompo zany ao amin'ilay efitra. Zany hoe ny fahatsapako tamin'ny fotoana io dia ny masoko zany ohatrany hoe manomboka mavesatra satria mahery zany ilay fahazavana ampahafantarin'ny tompo ahy. Tsy tena hoe mahery be, tena hoe le mafy be ilay tena hoe tsy zaka mihitsy zany satria ao amin'ny bokin'i Ezekela ao vakiantsika rehefa avy eo dia ny fahazavan'Andriamanitra, ny fahalehibiazany rehefa eo anatrehan'ny voninahitry ny tompo isika dia tena hoe miakarapoka. Aleloia, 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 tena izay mihitsy. Fa tamin'io zany, tamin'ny fotoana io dia ny masoko zany mavesatra be zany ny masoko miezaka mihiratra zany ny masoko zany hoe mihiratra tsara ihany zany ny masoko fa miezaka zany satria mahery zany ny asehon'ny tompo ahy ny amin'ny fahitana zany, amin'ny fahitana ilay fahazavana izay nasehony ahy zany tao amin'ilay efitrano nisy an'ilay olona hitany masoko izany. Ry havana tsara ny tompo. Dia tamin'ny fotoana io dia mbola afaka tsara mihitsy aho niresaka tamin'ilay olona zany nanazava taminy ny amin'ny nampahafantarany fanahy masina zany fa afaka zany ilay olona, afaka soamantsara zany ilay olona. Nampahafantatra mihitsy ny tompo hitako amin'ny masoko nofo izany fa misy fahazavana tsara be tao amin'ilay efitra nasehoan'ny fanahy masina tamiko. Nampahafantatra zany ny hoe voninahitry ny tompo teo. Nampahafantatra zany Jesosy fa ny voninahitrany dia teo. Aleloia. Ry havana tsara ny tompo. Nampahafantariny tsara mihitsy fa vita zany ny asa tamin'ilay olona izay nafahany. Tsara Andriamanitra. Ny zavatra hitako zany dia tena hoe ny fahazavany tompo fa tsy nataony izay tsy ahazakako azy. Satria ry havana rehefa eo anatrehan'ny fahazavany tompo isika tena hoe mahery be fa tsy tena hoe izy rehetrarehetra mihitsy zany no asehony, ny tena heriny tanteraka mihitsy fa fantany izany izay fetra azakantsika azy. Ry havana ao amin'ny tenin'Andriamanitra araka ny teneniko teo amin'ny bokin'i Ezekela dia manambara mihitsy ny amin'ny Ezekela izay nahita ny voninahitry ny tompo dia niakarapoka tamin'ny tany. Aleloia, tena izany mihitsy. Tsy zaka mihitsy ny voninahitry ny tompo ny fahazavany rehefa tena miseho amintsika ny fahazavany tompo. Aoka ianao no hamaky ny tenin'Andriamanitra, ho raisintsika io tenin'Andriamanitra io vakiako fohy ao amin'ny bokin'i Ezekela toko 1. Aoka vakianao ny andininy manontolo izany fa ho raisiko fotsiny eo amin'ny andininy fa 7:20. Andininy fa 7:20. Hoy ny tenin'ny tompo ho vakiako amin'ny anarany. Toy ny fijery ny havana amin'ny rahona amin'ny andro nisy ranonorana no fijery ny namirapiratra manodidina. Izany no fijery ny voninahitry ny tompo. No nahita izany aho dia niakarapoka tamin'ny tany ka nandre ny feon'ireo ny teny. Amen. Ry havana, izany no famirapiratan'ny voninahitry ny tompo. Tsy zaka io, tsy zakantsika io raha tena mahery be satria nofo ihany isika. Fa ao amin'ny fanahy rehefa sehoan'ny tompo dia omeny alalana isika azakantsika azy. Tsara ny tompo ry havana, tsara ny tompo. Ary noho ny avy eo ary tamin'ny fotoana io noho ny efa faraparany dia mbola nataon'ny tompo naherihery kokoa ilay fahazavany. Dia henoko mihitsy amin'ny fanahiko, henoko mihitsy tao amin'ny fanahiko zany fa ohatrany hoe na dia hoe ny tenako miaina ary ohatrany henoko kely nisy mibahana kely tao anatin'ny fiainako zany, anatin'ny fomba firespireko zany. Ry havana, tsara Jesosy, izay ilay herin'ny fanahy masina, izay ilay herin'Andriamanitra. Ny tompo lehibe indrindra nampisehoany ny fahalehibiazany ny amin'ny asa izay nataony. Mino ny tompo va isika fa ny zavatra ampahiriziko anao aoka hijoro tsara isika izay nafahan'i Jesosy. Fa raha mihembotra ny
dia mampalahelo ny fanahintsika satria tompoko misy ireo izay fanafahan Jesosy dia niemotra. Eny, misy ny fanafahan'ny tompo tanteraka nahita ny fahagagany fa dia niverin-dalana niemotra. Tamin'ny fotoana io dia tsy nahita ny zavatra nasehony tompo tamiko ilay olona teo, fa izarery ihany no nasehony tompo izany. Fa le olona zany ohatra ny paoziny andavanandro ihany zany. Ry havana, ny tompo mampiseho antsika zavatra mahagaga rehefa tena antsoiny tompo isika hanao ny asany ary izy mihitsy no ao anatintsika. Tsy hoe koa hoe hitovy amin'ny mama Felicia mpaminany avokoa ianareo rehetra, tsy izany tompoko, fa ny tompo efa mametraka ny toerana misy ny tsirairay avy arakaraka ny asa iantsony tompo anao. Fa mazotoa tompoko ary mijoro tsara fa tiantsika ny tompo. Ny ten'Andriamanitra farany novakiako dia ao am-bokin'ny Apokalipsy. Io novakiantsika farany. Apokalipsy 1:20. Io novakiantsika farany novakiako fotsiny ny eo amin'ny andininy 2:20 sy 7:20. Apokalipsy 1:20, andiny 2:20 sy 7:20. Novakiako ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Tsy nahita tempolo teo aho, fa ny Tompo Andriamanitra dia nitsitoa sy ny zanak'ondry no tempoliny. Ary ny tanàna dia tsy mba mila ny masoandro na ny volana hamirapiratra aminy, fa ny voninahitran'Andriamanitra no nanazava azy ary ny zanak'ondry no fanazavana azy. Amen. Hitanareo zany? Tena i Jesosy mihitsy ilay fahazavana. Izy ilay fahazavana izao tontolo izao. Tsy nisy masoandro hitany Jaona teo satria Jaona no nantsoiny tompo teto nasehony ny amin'ny Jerosalema vaovao. Tsisy masoandro amin'ny ry havana, tsisy volana, tsisy kintana, fa Andriamanitra Jesosy, izy ilay fahazavana izao tontolo izao, izy ilay fahazavana ambarako eto, izy irery ihany. Ka aoka isika tompoko anaraka ilay fahazavana mba tsy ho very any amin'ny elo. Ry havana miovà, mifoaza fa ho avy Jesosy. Mifoaza tompoko fa tiantsika Jesosy. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany ary fiadanana ho an'ny olona izay ankasitrahany irery ihany. Amen. Veloma tompoko.